Itak fanazavana avy amin'ny OMS ny fitondram-panjakana mikasika ilay fanambarana izay nataon'ny masovo frantsay omaly hoe tsy manan-kery amin'ny fivezivezena mankany Eropa ny fanaovana vaksiny Covishield, vaksiny izay nampiasaina teto Madagasikara. Naneho ny heviny mikasika izany indrindra ny ministry ny fahasalamam-bahoaka Androany. Tena gaga tokoa ary taitra ny tena raha naheno sy namaky iny fanambarana iny. Marihana fa ny vaksiny izay nomenantsika izay nikarakarainy tao anatin'ilay hoe inisiativa COVAX niaraka tamin'ny OMS any ilay Covishield io no nampiasaintsika teto Madagasikara. Ary raha tadidintsika tsara ry tany am-piandohany tamin'ny fatongavan'ny vaksiny Covishield io dia nitsena an'ity vaksiny ity zany a teny amin'ny seranam-piaramanidina ny fimbonambelon'ny Eropeana na ilay hoe Union Européenne teo koa ny masovoy maro samihafa izay monina sy miasa eto amintsika. Teo koa ny système des Nations Unies nitsena zany vaksiny zany. Akehitriny ary dia mampametra-panteneha mihitsy ny zava-miseho hoe misy ve zany vaksiny natao ho an'ny afrikana izay nomenantsika ka dia rehefa avy eo indray dia atao hoe tsy ekena indray zany vaksiny zany na misy koa zany ny vaksiny ho an'ny Eropeana. Akehitriny ary dia ataoko fa antonintsika ny OMS zany ary isika dia miandry fanjakana malagasy ny valiny fanazavana avy amin'izany OMS na ilay Organisation Mondiale de la Santé.